Famotsorana farany. Tantara nosoratan'i Rakotonirina Angelo Arsène. Tompon'andraikitra, Razafimahefa Fidelis. Eo amin'ny lafiny teknika, Venance Rasamimanana sy Rakotomanana Marijaona. Njaka. Hoy Raoly. Tena marary mihitsy anie izany lohako izany marina e. Ny sofiko koa toa mangoritsina be daholo ka. Marary ahoana? Ka tsy aleo ve ary any amin'ny dokotera e? Eny ary e. Tsy maintsy hiafara amin'izany ihany angamba izy ity ry Njaka a. Nefa. Nefa ahoana? Nefa hoa raha maninomaninona any ianao dia ahoana ka? Ohatray. Vao amin'ny firy alina nefa izao? Tsy vao tsy vao amin'ny iray alina izao? Ka iza ary no hihinana eo e? I Bako kely sao dia taitra fotsiny izao no mampanahy ahy ka dia sao dia manahirana anao eto. Ah, hono ary Njaka, ka maninona moa raha antsoina ry zareo ato atsimo e? Amin'izay mba mana-namana ianao ka. Izay tokoa no mety ko. Andraso ary e. Eny ary e. Ah, hiantso azy eny aho dia tonga dia azo dokotera koa. Ndao ary. Eny ary. Azafady kely eo ary hoe ry Jely mianaka a. Eny dokotera. Ah, izao ankehitriny izao a, dia tsy maintsy asiana tsindrona izy. Ary rahampitso vao maraina dia vidio eny amin'ny farmasia ireto fanafody ireto hohaniny ka ameo azy ataovy intelo isan'andro, izany hoe iray maraina, iray atoandro, iray hariva, alohan'ny sakafo. Eny dokotera ary misaotra anao betsaka. Oh, tsy misy isaorana akory izany fa andao kely ianareo ary aloha angaha an! Dia mitsidika aty ihany aho rahampitso. Eny dokotera. Misaotra tompoko. Ah, tsy dia maninona intsony ary Njaka a. Fa izao akia. Aiza moa bako izay e? Mbola matory izy ka. Hay e, tsara izany. Izao aho e. Ahoa zay Raoly? Angamba ry Njaka tsy ho ela intsony ny iainako eto amin'ity tany fandalovana ity. Ka, ka raha tonga izany, izao no hafatra apetrako aminao. Ny zanako e. Ny zanako. Io no lova lehibe ho azo ho anao. Raoly ah! Adala ve ianao e? Aza miteny izany fa eto anie aho hikarakara anao e! Eny e! Fantatro anie izany ry Njaka e! Ary tena tsapako mihitsy. Saingy ny didin'Andriamanitra anie tsy voafetra any izany e! Raoly! Maharenina hoa ianao? Eny e! Hangina. Nefa tsarovy tsara ry malala ny hafatro. Eh, dia efa 2 taona sahady moa izao no nalaza ny tompokovavy an. Raha ny amiko aloha na tsy hisy masoandro mifaly intsony aza dia tsy ahoako e! Fa ity bako dia niangaran'ny vintana sahady lah! Vao 7 taona izy dia nilaozan-dreny sahady! Soa ihany aloha fa mbola teo ihany ingahy-Randria e! Mba nanaiky ny hipetrahan'ny bako ao aminy saingy ny ahatahorako dia ity ramatoa Razafy ity! Hum! Toa olona mahay mihatsaravelatsihy ny fijeriko azy ko. Hitako indraindray fa na eo aza aho dia toa tsy mahamenatra azy akory ny manavakavaka an'i Bako amin'ireo zanany ireo. Tsy hita moa ko. Izao ô. Aiza ry Njaka? Ato ihany aho e. Mandrosoa ry Ngarandria. Ie. Ah, ka manao ahoana se ry Njaka? Zao e, salama tsara ihany aho fa ianareo no manao ahoana? Ah, salama tsara daholo izay fa nandalo dia nivily e. Aa, eny hoa. Ka efa eo ihany ianao ry Ngarandria ka izao e. Ny amin'inona izay ry se? Ny momba an'i Bako e. Ahoana? Ianao izao no nataoko solon-drahalahiko toy ny mpiray tampo amiko ity Randria. Ianao no mifampihinana ny manta sy ny mazaka amiko hatrizay. Noho izany Randria, araka ny tsy miafina aminao hatramin'izay navadoana ny fiara izay dia efa tsy miala-salama intsony aho ary manana aretina mihitsy aza. Koa raha avy ilay fotoana izay halasako dia apetrako aminao ny fikarakarana ny bako. Aminao aho satria ataoko fa efa voadinikao indraindray ny toetran'ny razafadinao amin'ny fitaizana ny bako izay tsy afeniko aminao intsony. Fa inn ty lazain'i se ry Njaka? Izany e! Efa tsapako izany satria toa mandinidindina ahy koa ny avelon-dRaoly vadiko e! Njaka, f'efa adala ve se? Ny mahasalama aloha atao ary aza be eritreritra fa mbola eto anie aho e! Misaotra an'i Garandria. Dia lasa koa Njaka. Fa dia inona loatra ary no vitan'ity zaza ity no dia kamboty sahala amin'izao sahady izy? Ny tena mahalasa ny fisainako dia ity izao indray no nametrahan'i tompokolahy adidy amin'i Bako zanany fa tsy mba i Razafirahavavin-drenin'i Bako akory. Inona ary no dikan'izao? I Razafy ve no ratsy loha sa i tompokolahy no. Ssss. Aleo aloha mitasa dia hody fa tsy hitako ny andalana eny ihany ve ny marina. Razafy a! Ahoana izay Randria? Fa misy inona ary no dia manaitra toy izao ianao? Hay, nareo koa efa tsy. Tsy izaho no hafa izao e. Ahoana e? Karakarao kely ny entako fa andeha indray aho rahampitso. Ndry, fa andeha ho aiza ary? Alefan-dry zalahy hanao tournée indray hono aho e. Ka dia firy andro indray izany ianao no any ka? Mety haharitra tapa-bolana eo eo, arakaraky ny asa io ko. Aleo andeha amin'izay Randria. Mahità tena an'io ry Bako a. Ka dia lasa re aloha hikarakara izany Randria a! Ndao ary e! Efa indroa andro izao no nandahanan-dRandria. Mino aho fa tsy hanao tapotifohy intsony iny ka. Hanomboka eto amin'izay ny asako. Ny ray aman-drenin'io bako io mantsy no miseho mpanan-karena sy mahitahita teto a! Kanjo dia ireny lasa ireny. Teny izany ry bako no miseho andovan'ireo harem-beny ireo. Nofy anie izany. Izaho. Ary izaho sy ny taranako irery ihany no higalabona amin'ireo fa tsy i tena. Andraso fa rahampitso maraina no atomboka ny tantara. Hum. Orbako a! Ahoana se ry toa? Ary inona sady re tsy mifohazan-dry amin'ity andro vao mangiran-dratsy ity a? Zany ary nenitoa fa namita kely ireto lesiko ireto aho. Fanadinana mantsy ange izay amin'ity herinandro ity e. Aa, tsy lasa mihitsy izao ka, tsy lasa izao. Amin'ny alina ndry efa firy vao matory, ny maraina indray mifoha aloha noho ny olona rehetra. Kosa e. Ka tsy hita anie tsinona ry nenitoa. Tsy hita inona e! An? Fadio manomboka anio manao ohatr'izao an! Mandany jiro! Ny vola koa anie izao efa tsy ampy mihitsy e! Hitandria fa ny fiainana efa sarotra, mazava amin'izay izany e! Nefa anie ry nenitoa ny olona sasany aza hono no manao izay hahatafita azy amin'ny labozia kely ananany ka isika mba manan-toy izao indray ve no. Ee, tsy te hifamaly amin'ity andro vao maraina ity aho retsy a! Fa ref izay dia izay, ary ataovy tsara ao anatin'io say kelin-dry io ry bako fa tsy an-dry velively ny jiro fa volanay no miala amin'io. Mazava amin'izay izany? Eny ary ry nenitoa a! Ka inona fotsiny ary no ataoko mandra-pahatongany amin'ny 7 ora sy sasany? Manampy an'i Soa retsy fa manao inona? Fa angaha ndry metehitra ny toloram-potsiny sy velomim-potsiny eto? Hein! Ary tsy ety an-trano koa anie ny fianarana e! Any an-dakilasy ny fianarana. Ianao akory nenitoa dia efa. Ee, tsy be safary aminao aho fa izay no izy e! Fa dia inona loatra ary nenitoa no nahatezitra anao tampotampoka ohatr'izao? Inona fa tsy ny ataon-dry ihany? Ny ataoko ahoana ka? Fa ireny fosafosan-dry any amin'ny olona rehetra ireny? Nenitoa ô! Tsy misy izany retsy a! Eo ndry ny nenitoa nenitoa! Renin-dry taiza? Ny renin-dry efa any am-pasana, efa vovoka izy izay. Izaho hanaovana izay tianao hanaovana azy ry nenitoa ô! Aleo izany reniko izany handry am-piadanana any fa aza kotabainao intsony izy. Lelafiko ireny faladiana eo an! F'ndry ity ve misy fahavoazana e? Inona no hitoman'indry eo? Za angaha faty? Rehefa malahelo azy andana manaraka azy koa fa maka lonilony fotsiny eto. Asainy kely ihany ry nenitoa fa ny vava avoaka anie misy nenina avokoa aoriana ka sao dia nenenanao e. Ee, zany retsy no izy a, rehefa tsy mahazaka dia mahazo mandeha. Fa angaha koa moa misy volan-drain'ndry sa haren-drenin'ndry eto e? Hay ve izany no dikan'izao ry nenitoa? Finoy aho faty dia miadana ianao, nefa tsarovy ry nenitoa fa zanakao foana anie aho e, ary zanakao n'aiza n'aiza misy ahy, ary n'aiza n'aiza koa tany alehako. Fantatro izany retsy a! Nefa aleo dia tsoriko eo amin-dry fa ny harena tsy mba mampihavana a! Tadidio izay! Ary ny ahy, aleoko very tsikalakalam-pihavanana toy izay very tsikalakalam-bola. Telo andro anio izao no natoriako teto amin'ity hotely ity ka niafianako azy mianakavy kely hahalalako ny marina. Anio dia tsy maintsy hiakatra any an-tanàna aho hitsikilo izay tena fiainan'izy rehetra eo ary hanara-maso tsara ahitana porofo. Amin'ny firy moa izao? Ah! Hay efa ny valo? Andeha aloha aho eny an-tsena hamonjy an'i Soa. Mino aho fa i Soa koa no tena mahalala bebe koa ny marina ka. Eh! Eh! Soa! Oay, Ramose! Manahoana ianao Ramose? Fa angaha no tsy sahady? Manahoana aloha Soa e! Tsy izany aho fa misy zavatra maika nalehako taty ka andeha ho any am-piasana aho izao. Ahay e! Saingy mba misy zavatra kely tiako hanontaniana anao ry Soa a! Inona izay Ramose? Aa! Tsy inona akory fa izao e! Mba manahoana ny fiainanareo ao an-trano hatramin'izay tsy naha-teo ahy izay? Manao ny bako. Fiainanay aloha dia tsy nisy fiovana firy fa i bako no dia mijaly ery aho e. Mijaly ahoana ry Soa? Manjary manao raharaha be ery izy izao ary isan'andro dia vary tapa-kibo no hohaniny. Fa inona no dikan'izany? Tsy fantatro fa toa hoe manelingelina ny fiainana hono bako e! Omaly aza raha sendra nirahana niantsena izahay telo vavy ka nitampody tampoka aho ka hitako fa adinoko aloha ny vola dia izao no reko hoe. Ahoana izay nenitoa? Aza minenitoa nenitoa foana eo tena e. Aiza ilay vola teto natao tena? Tena irery anie no natory farany tato alina e. Vola inona ry nenitoa? Hay mody adina tsy fantatra indray a. Marina e, tena tsy mahafantatra izany mihitsy aho. Fa inona ry ty a? Tao anaty paosin'akanjo teny ity no hita. Raha tsy ny mpanasa lamba izao nanatitra an'ity teto dia asa fotsiny. Mba sahako mihitsy ny mijery baiboly aminao ry nenitoa raha naka iny vola izany aho ka. Ka iza indray ary no nametraka azy fotsiny tao ka? Za? Sa izy mirahavavy indray? Tsy fantatro ka. Koa satria efa tsy mendrika noho ny zanako intsony tena fa mangalangalatra dia voalohany tsy ilaiko intsony ny fiantsoana ahy hoe nenitoa. Sao dia tsy rariny izany nenitoa a? Faharoa, manomboka anio koa dia i tena no manao raharaha ato fa i Soa dia manondraka sy miantsena fotsiny. Azony? Ary fahatelo sady farany an! Dia tsy mahazo mivoaboaka ny trano intsony tena. Sao manana naman-dratsy any ka mandripaka anay mianakavy ato. Nenitoa ô! Tsy misy nenitoa intsony izao ry ty a! Mazava? Hay ve misy an'izany sady nandritra izay telo andro izay e? Eny ramose. Henoko izany soa fa handinika izay hevitra mety atao aho. Fa izao a, aoka ianao tsy hiteniteny amin-dRazafy mihitsy hoe aty aho. Izany fa lasa aloha aho e. Ndao ary ramose fa veloma a. Mino aho fa raha mitohy izao dia tsy hahamenatra an-dRazafy mihitsy ny handroaka an'i Bako. Ah! Aleo fa izao no mety. Ho tongavako tampoka ao ry zareo rahampitso vao maneno akoho. Ka ho tratrariko izany Bako asainy miborosy trano sy manao raharaha be izany. Aody e! Aody Razafy a! Iza izao e? Hay dadatoa! Mandrosoa dadatoa, fa angaha tonga sahady ianao? Eny anaka, manaona aloha ianareo e? Salama tsara izahay ka. Ary toa feon-dRandria ary izany. Raharaha an'io marina an! Inona ary no lazaiko? Tssy! Aleo rangahy handeha amin'izao fa izay lehany elehany an! Madama ô! Madama! Ahoana retsy a? Tonga dadatoa fa mifohaza ianareo e! Ianareo reto koa dia be vazivazy sy marina moa o! Eny hoa, ka manao ahoana ianao e? Manao ahoana ianao izao? Fa angaha nody zary tony e? Ee, tonga maraina fa mbola hiverina rahampitso hariva ka. Misy zavatra adinoko fotsiny dia miverina kely aloha e. Hay ve? Ka anaovy tsy ary izy ry Soa a! Efa nahavita ihany aho ry madama ô! Ianareo reto koa dia tena mahatsikaiky mihitsy ka! Eny hoa, fa angaha tsy manjary be vazivazy ery Bako io Randria a! Eny hoa, mba gaga ko! Haka dite ary aho aloha fa eo ianareo e! Andao retsy a! Fa hono hoa Razafy? Eny hoa, marina tsy hanontany Randria ity. Loza! Ie, ahoana izay ry Randria ô? Fa lasa i Soa no. Fa angaha moa tsy. Manjary mahafinaritra mihitsy hoa ny firaisan'izy ankizy ato e! Izany hoe nifanaraka izy soa fa hifanolosolo amin'ny raharaha hono e! Hay ve, tsara izany ka! Fa sao dia mandreraka amin'ny bako tsy za-draharaha izany Razafy e! Aa, indraindray ihany kosa anie e! Raha izany moa ka haninona? Fa angaha ianao tsy handeha anio hariva indray no. Handeha tokoa fa miandry anao mihitsy ka. Fa miandry ahoana ary? Aa, misy resaka kely tiako holazaina aminao, hono aho, momba an'i Bako e. Njay ary ilay feo. Momba ny bako ahoana re Randria? Ka tsy lazaina moa fa ianareo koa eo no. Eny e, ho lazaiko anao ihany izy fa miaingavy anao aho hamaly tsotra sy mazava ny fanontaniako. Fa inona ary ty lazainao Randria? E e, ela izany fa izao e. Inona moa Razafy no dia heloka io zaza io no dia afafy ery nge ny fitondranao azy ato an-trano ato e. An? Heverinao mantsy fa tsy voadiniko daholo ireny toetra asehonao azy ireny an? Sa ny tsy fitenenako hatrizay dia heverinao fa mahafaly ahy ny ataonao amin'ny bako? Mba mihevera ihany Razafy a! Fa sao dia tsy rariny e! Marina moa o? Fa inona anefa no toetra hitanao asehoko aminy ka? Fa inona ireny fandatsana sy fanesoana isan-karazany ataonao aminy ireny e? Oh ka re Randria ô! Raha ataoko izany ve i Bako tsy hain'ny namany manao an'izany amin'izy mirahavavy zanako koa e? Ny ahy Randria rehefa ato dia zanako ikambanana a! Ary ny eritreritrao re aza dia alefa lavitra fa mahasorena re Randria a! Hay kosa tsapanao ihany izany Razafy saingy modianao tsy hita a! Sa raha ny zanakao no kitihina dia marary fa raha ny an'ny hafa kosa no arabiana dia tsy misy hasiny? Mampitandrina anao kely aho Razafy a! Ary aza atao hitako intsony! Humm! Iza ary no nahafantaran-dRandria izany? Ataoko mahita ahy indray kala bakon-doza iny anio fa miseho azy o! Lasa aloha Razafy a! Fa miandry azy zalahy zay! Mampamangy ny ankizy fa tsy mahandry azy aho. Andao ary e! Hay kala kely iny nianatry ny be lazalaza any e! Ataoko mahita ahy iny anio raha vao tonga eo. Tsy meko sakafo mihitsy. Sady rahoviana indray moa Randria vao tonga e? Alao izy mirahavavy hatory ary haniko amin'izay iny anio. Orbako a! Ahoana izay ry madama? Avy eto, haingana. Inona avy moa ny zavatra notenenin'ny tena tamin-dRandria? An? Lazao daholo! Ary haingana fa tsy matory tena anio raha tsy miteny. Zavatra inona ry madama? Tsy fantatro mihitsy ange izany e, fa angaha izaho niresaka n'inon'inona tamin-dadatoa mihitsy? Hay! Dia Randria indray izay mandainga amin'ny tena a! Ka izaho anie tsinona tsy niresaka taminao Azo anie ity tanako ity e! Aleoko hidirana amin'izay sao dia. Ahoana? Aa! Aa ahoana e? Heveriko fa misy olona tafiditra ato an-trano dia niditra aho ka. Tsy misy izany eo e! Lasa ny fandrindria koa vonjena! Lasa ndry! Fa maninona ikala tonaka io ry madama? Ity re tsy mianatry ny be resaka sy be fosafosa any amin'ny ramose any a! Fa izy raha mianatry ny be loha sahady ry madama. Lasa aloha hatory fa tsy. Andao retsy e! Ndà, ndana matory. Mbola tsy haninona tena aloha izao a! Fa raha mbola henoko fanindroany dia tsy te hahita intsony aho. Fa dia inona loatra ary ny ratsy vitako no dia efa mizaka izao fahoriana mangidy izao sahady aho e? Izao tokoa angaha rehefa kamboty. Mahanoatra rangaha no nitaiza an-drenikeliko. Raha mba teo mantsy izany reniko izany an! Soa ihany aho aloha fa mbola eo i Soa e! Ary i Soa no manome hery ahy. Ary i dadatoa koa ve dia nahavatra namoron-dainga e? Asa! Tsy anjarako ny mitsara azy. Ie, fito taona sahady moa izao nipetrahan'i Bako teto. Mahaontsa mihitsy io zary io ka. Rahoviana tokoa moa Razafy ny fanadinan'i Bako? Asa! Efa lehibe mahavaly tsara anie izy io Randria a! Izy anontaniana fa tsy izaho tsony. Fa ianao ity ve mamin'ny pétrole sa ahoana Razafy no izaho no ataonao valy boraingina tahaka izao a? Ka marina anie izany e! Inona no marina? Ka tsy efa lehibe ary ve izy io? Fa ny anao ve alahelon'inona mihitsy e? Ny anao ny zaza mianatra dia ny zaza voky tambitamby sy orokoroka, ho aiza no tsy ho haran'i Bako? Hay kosa! Ssss! Izao e! Iny misy vola 200 ariary hikarakaro ny fitaovana entina hanala fanadinana fa misy dia alehana indray any Mahajanga amin'ny alatsinainy izao. Hay, tsara be. Lasa koa ianao. Eny hoa, dia aritra firy any ianao? Roa tokom-bolana fotsiny ka. Lalana anie izao tena sarotra mihitsy e. Ie, saro-dalana tokoa anie izao e. Fa aleo aho aloha hanao volo fa tsy. Misy dia alehako koa mantsy rahariva ka. Fa makaiza foana koa ary ty ianao ty Razafy? Isaky ny asabotsy izao dia milaza fa misy dia alehanao foana. Ka dia tadiavinao antitra fotsiny eto an-trano eto ve ara ndry a? Ianao izao efa mahazo rivotra foana isan'androko no inona indray? Ary taratasy inona koa ary ity? Andraso hoe vakiana? Andrandry. Voaroaka tao an-tranonao i Bako androany talata rehefa henon-dRazafy vadinao fa afaka fanadinana. Toa any amin'ilay mpiasanareo hono izy no mipetraka. Ampio i Soa fa tsy ampy ny ho enti-manatanteraka izany, hoy an ilay penina manga. An? Voaroaka? Ary iza nanoratra ity? Taiza no nahafantarany ny adiresiko? Hery zany se marina. Eny hoa, ka inona ny inona? Ah, tsy misy ambara ry se fa zao fotsiny e. Ah. Zao vadilahin'Andriamanitra zao ah. Boribory tokoa ry se ny tany. Tena mampiaiky volana mihitsy hoa e. Marina mihitsy. Marina tsy ohatran'ireny olona tsy niara-nilalao vovoka ireny isika ry se. Ary hono hoa, inona izao ny asan'i se? Ah, ny ahy zao ry se arak'ireny tetika fahiny ireny dia polisy no tanjona. Ary kaomisera aho zao. Ary hono hoa, ny asan'i se zao. Anky! Sambatra se tonga any amin'ny tanjona sy nahatana ny hevitry hatramin'ny farany aloha e! Fa inona kosa hoa ny an'i se e? Ny ahy se na dia nitetika ny hoe dokotera aza dia tsy lasa fa ny fambolena no nahatafita ahy. Chef de service ao amin'ny agriculture aho izao ary asa koa izao ahitana se asa io. Hay ve? Efa samy tafita aloha izany se a! Fa izao e. Eeh, ahoana? Tsy aleo ve aloha hiaraka ho any amin'ny resto fa sambany izao vao nihaonako. Ah, ndao ary se a. Ndao marina. Efa ho efatr'andro izao Randria no nandinihako an'i se fa toa malomaloka endrika be mihitsy tato ato ko. Tsy izany hoa ry se a, fa misy zavatra tena mampiasa ny eritreritro mafy dia mafy mihitsy. Ah, raha tsy mahadiso ahy Randria, moa ve azon'i se lazaina amiko izany? Za mantsy izao no mba havan'i se aty ka sao misy azoko manampiana an'i se kely any e. Eny Rabary, mankahery ahy tokoa izany tenin'i se izany. Ka henoy ary aho fa ho tantaraiko amin'i se ny zavatra mampiasa ny lohako, ary mety izy se hihaino ahy hatramin'ny farany. Dia toy izany Rabary no zavatra miseho a! Gasy azon'i se anampiana ahy fa tena reraka mihitsy ny saiko. Nefa very se tsy mety voavinavinan'i se mihitsy izay nanoratra io taratasy io an! Ary mety ho any amin'i Soa i marina ve i Bako? Ny nanoratra io taratasy io aloha se dia tsy mety tonga ato an-tsaiko mihitsy an! Fa mino aho fa olona mahalala ny fiainanay rehetra no nanao an'io taratasy io. Mety ho izay tokoa. Ary raha ny hoe. Any marina ve izy? Iza moa araka ny hitan'i Sy amin'ny asako dia tsy fantatro mihitsy. Izany anie no mahavaky sy tena mampiasa ny lohako e. Euh, izao no izy e. Tsy maninona fa noho ny efa niheverako an'i Sy ho toy ny rahalahiko dia hifampizara alahelo isika. Misaotra Sy a. Hiakatra aho amin'iny herinandro iny. Sady efa vita koa ny asanay taty. Dia hanamarina ireo voalazan'i se ireo. Ary telefaonina no azahoantsika mifandray vaovao. Eny Arabary, misaotra an'i se betsaka aho fa tsy very ireny anatra nataon'ny mpampianatra antsika tany an-dakilasy ireny. Euh, fa ahoana ary se? Ahoana se? Misy telefaonina moa aminareo? Ie, misy ao ka. Hay, tsara be mihitsiny. Fa omeo ahy kely hoe ny numéro-ny. Hay, ty ary se a. Io ny numéro-ny a. Fa izao e. Aza matahotra se fa any sisa. Ary raha manoratra taratasy aty amin'ny vadin'i se dia aza valiana mihitsy, n'inon'inona antony. Eny ary Rabary. Vita daholo izay ny tetika ka ralina no atomboka ny raharaha. Euh, amin'ny firy moa izao? Arivo amin'ny 7:00 e. Aleo aloha andeha any fa tena reraka mihitsy aza any. Iza ary izany mitelefaonina andro alina izany? Allô? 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 Iza izao e? Za iza? Ary ahoana? Ahoana hoe izany? Tsy ilainao ary tsy mila ho fantatro akory ny aminao. Fa ianao no tokony hahafantatra misimisy kokoa ny amiko raha ilaina. Hum. Fa ianao ve adala rangahy ty a? Tsy adala ianao hoy ianao an? Hum. Mahatsiravina. Hiandry kelikely aho ka raha tsy miverina intsony iny dia hatory aho fa rahampitso aho mihevitra izay atao. Tena marina moa tsy kala tsy vanona iny mihitsy no nahazo naman-dratsy ahy ny marina. Ka inona ary re no ataoko e? Mandrosoa ianao ramatoa. Ahoana izay anao izay azafady? Manaona anao Andriamatoa Commissaire? Manaona anao madama? Tsy izany aho tompoko fa miala tsiny indrindra fa alina tompoko dia nisy nandefa telefaonina tao aminay. Nefa izy dia tsy milaza ny anarany fa dia mampitahotra fotsiny. Ka tsy misy olona mety ho ahiahianao ve nanao izany taminao sa? Misy zazavavy iray izay tompoko notezainay tao hatramin'ny fahakeliny. Noho ny halehibe nefa izy tompoko dia nitombo ditra mihitsy. Ary dia lasa nitsoaka nandositra rehefa notenenina mafy tamin'izany. Azafady hoe iza no anaran'io zaza notezainao io? Ary misy sariny ve any aminao sa. Ramatoa kely Rabarinjaka Bakolinantenaina tompoko no anarany ary antsoiny amin'ny anarana tsotra hoe Bako. Ity tompoko, ity tompoko ny sariny. Azafady hoe. Ka efa hafiriana izay izy no nandositra ary firy taona izy izay? Efa ho iray volana tompoko izay ary 15 taona izy izay lasa nandositra izay. Ka nahoana ianao madama no tsy nilaza izany taty aminay polisy hatramin'izay fotoana nandosirany izay fa dia niainaina tamin'izao fotsiny? Tsy hita moa tompoko fa satria noheverinay fa tsy ohatran'izao ny fandehan-javatra e! Ary tsy nampoizinay mihitsy aza. Eny ary madama, mahazo mandeha ianao fa anjaranay ny sisa. Eny ary tompoko ka dia misaotra anao commissaire ô! Eny tompoko, ndao ary tompoko. Allô? Iza zao e? Ay, ny commissaire Rabary? Ha! Miarahaba anao. Ah, salama be ka. Ah, tsy dia misy ambara ry se fa mandeha ny rehetra. Efa nalefa classement ry Bako ary aza asiana eritreritra firy intsony e. Ah! Mazava ry se a. Ary dia misaotra betsaka e. Eny ary e. Ah, andao veloma ry se a. Eh, mandra-pihaona e. Efa 9 volana izao no nidirako kilasimandry teto. Dia vitan'i Nenitoa tokoa ve ny nandroaka ahy e? Zavatra efa nampanahy ahy mihitsy aloha izao raha vao nanomboka nampijaly ahy fotsiny i Nenitoa e. Mino mihitsy aho fa tetika nifanarahana mihitsy izao. Fa noho i Dadatoa maty kena-maso dia i Nenitoa izay nananao ny tetika rehetra. Hitako moa ny toa tsy mba henoko nanontany ahy akory Dadatoa nefa anie efa ela ihany izay e. Aleo aho aloha hody fa tsy sady efa amin'ny 4 koa izao ka sao dia mampieritreritra an-dry Masera eo aho raha tsy tonga eo. Aiza ho aiza eto ary izany sekoly misy an'i Bako izany? Ss. Ela izy koa moa tsy nazavain'ny kaomisera tsara fa ss. Ah! Tsy i Bako ve ry? Tena izy inka, ary efa aiza ary? Andraso aloha antsoiko sao diso eo vao. Eh! Bako a! Bako a! Ary toa. Ie, i dadatoa anao ihany ity ka, manao ny anao? Tsara loatra aho tompoko. Ary inona intsony moa no anontanianao izany na salama na tsy salama e? Moa tsy efa tonga amin'ny tanjona nirianareo ianareo izao? Bako a! Dadatoa anao anie aho e! Taiza intsony moa no nananako anao dadatoa e? Bako a! Tsy misy bako izany rangahy ty a! Zoro ny lalanao ary aleo bako hipetraka amin'ny fahantrany sy ny fakampitina. Bako a! Fa izaho naninona anao e? Ie e! Tsy be resaka aminao aho rangahy ty a! Mbola maika be hody ahako fa raha te resaka amiko ianao a! Dia aoka aloha handady amin'ny tany araka ny nifanarahanareo sy ramatoa Razafy aho. Ary lasa aho fa mandehana amin'izay ianao mandehana e! Eny ary bako, rehefa izay no sitrakao. Andeha anefa mangataka anao mba hihaino izao teny farany ataoko aminao izao. Mihaino anao aho. Tsy manome tsiny anao akory Bako, nefa any andro mbola ho fantatrao ny tantara rehetra ka ahafahanao miresaka amiko tsy misy ahiahy. Veloma ry Bako ary tsarovy fa eo anilanao mandrakariva aho. Dadatoa ô! Dadatoa! Ho aiza ianao? Avia fa hihaino anao aho. Bako, tena vokatry ny fonao tanteraka ve izany anaka? Eny ry dadatoa. Mamelà ahy amin'izay rehetra vitako teo fa diso tanteraka aho. Eny, mamela anao ry Bako satria fantatro fa noho ny hafanan'ny fonao no nahatonga ireny. Misaotra ry dadatoa. Ka manao ahoana ny fiainanao hatramin'izay ry Bako? Aza manome tsiny ahy aloha ianao e, amin'izay rehetra fantatrao sy ren'ny sofinao hatramin'izay ry Bako, fa noho ny tsy fahafahako dia tsy afaka nanoatra mihitsy aho. Izaho aloha ry dadatoa nandritra izay 9 volana lasa izay dia azo lazaina fa niadana e! Sady tso-piaina koa izahay ka tsy dia mila zavatra firy. I Soa no mba nandona ekolaziko aty ary tsoriko aminao ry dadatoa fa efa nofoanako tato an-dohako omaly ihany ny fiahihiako anao. Misaotra anaka. Fa ahoana ary dadatoa? Ahoana izay Bako? Nisy zavatra nolazainao ahy omaly ilay hoe mbola ho fantatrao ny tantara rehetra. Moa azonao lazaina amiko amin'izay ve izany? Eny anaka. Mino aho fa efa zazavavy mato-tsaina ianao amin'izao fotoana izao. Ary raha hitantara izao aminao aho dia tsy sanatria hampirisika anao hanao valifaty akory, fa kosa hahafahanao mandrindra ny fiainan-koavinao. Eny ry dadatoa. Ka izao ary anaka, ary aza tapahanao mihitsy ny teniko. Vao 7 taona ianao anaka dia maty niteraka reninao ary vao 2 taona taty aoriana indray dia lasa koa rainao. Raha ny tena marina anaka noho ny maha rahavavin-dreninao an-drazafivadiko dia tokony izy no nametrahany andraikitra aminao voalohany indrindra. Nefa moa ny fiainana tsy dia ka dia izaho no nametrahan-drainao an'izany. Hoy indrindra mantsy rainao raha vao nanodinodindina azy fotsiny ny fahafatesana. Ianao izao no nataoko solon-drahalahiko tamin'ny mpiray tampo amiko aty Randria. Ianao no nifampihinana ny manta sy ny masaka tamiko hatrizay. Noho izany ry Ingahy Randria, araka ny tsy miafina aminao hatrizay nahavoadona ny fiara izay dia efa tsy miasa lana intsony aho ary manana aretina mihitsy aza. Koa raha avy ilay fotoana izay hialasako dia apetrako aminao ny fikarakarana ny bako. Aminao aho satria ataoko fa efa voadinikao ny toetran-drazafifadinao amin'ny fitaizana ny bako izay tsy afeniko aminao intsony. Dia izay aloha ny tamin'iny anaka, fa rehefa iray volana taorian'io fahafatesany io dia nisy taratasy izay hitako tao anaty akanjony ary nataony tamin'ny adiresiko. Toy izao ny vakin'izy io. Any ianao Randria. Manantena ahy fa kristianina ianao ka azo ametrahana tsara ny andraikitra sy ny adidy lehibe mihatra amin'ny mpiara-belona aminao. Fantatro ankehitriny fa efa manomboka tsy metimety intsony ny tenako manontolo ka manoratra ity taratasy ity ho anao aho. Ataoko angamba fa tsy miafina aminao ny toerana misy ahy ary noho ny fiarahantsika sy ny fifankazahoantsika mirahalahy dia mangataka aminao aho. Eny, milelaka ny faladianao fa raha avy ilay andro iray izay handaozako ny tany dia hifaly aho. Eny, hifaly aho satria hihaona indray izahay sy Raoul vadiko. Nefa kosa Randria, toa tia tena aho raha milaza izany satria izahay dia hifaly any an-tikoatra. Fa i Bako kosa dia ho kamboty ety an-tany. Ary tsy ho kamboty fotsiny fa hijaly koa angamba. Ka noho izany Randria dia mametraka anao aho ho solontenako tanteraka eo amin'ny adidy izay saika ho zahaniko amin'ny Bako kely. Eny fa n'aiza n'aiza misy azy. Hoy Rabarinjaka zandrinao. Dadatoa! Dadatoa! Hay ve misy an'izany e? Eny anaka, nisy tokoa izany ary matoa aho milaza izany aminao dia noho ianao efa mato-tsaina. Ary aoka izay moa ny ranomaso e, fa manjary tsy tohizako intsony sao mankarary anao indray. Eny ara ry dadatoa ô, tohizo ny tantaranao. Modiako tsy hita tokoa ny zavatra nahazo anao hatrizay ry Bako. Fantatro ary tsy misy miafina amiko ny zavatra rehetra mihatra taminao, saingy noleferiko ny foko tsy hitroatra. Raha vao mbola nijaly fotsiny ianao dia tsy tapaka ny nahazo vaovao tamin'i Soa, ary izany moa dia niafara tamin'izao fandroahana anao izao. Ary izaho no niantoka ny fianaranao hatramin'izay, nefa na teo aza izany dia mino aho fa tsy ho tanteraka raha tsy teo i Soa. Dia izay anaka ny zava-misy ka asanao. Fa izao ry Bako a! Eny ry dadatoa. Fantatro fa vao hiteny an'ito aho dia hipetraka avy hatrany ny fandavanao nefa. Fa inona izany ry dadatoa? Noho ny fitokisan'i Njaka rainao ahy ka nametrahany ny fidianany ahy ho andry iankinanao anaka dia mangataka anao aho hihaino izao teny izao. Mihaino anao aho ry dadatoa. Mianatra azy aho ry Bako ankehitriny. Menatra azy aho nefa atao ahoana moa e? Sendra ny vady tsy vanona ka manjary rembin'ny nenina ankehitriny. Bako a! Miverena anaka. Miverena aminay fa. Tsia ry dadatoa a! Tsy dia tsia no avaliko anao. Tsy hain'ny foko atao intsony ry dadatoa ny hiara-hipetraka amin'ny nenitoa. Tsy tantin'ny eritreritro sy ny saiko intsony ny hiara-hiaina aminy. Dia izy izay fositry ny fahorian'ny fahazazako. Aleo ihany aho eto. Bako a! Miverena anaka. Miverena fa na dia izy mirahavavy aza hatrizay nahabanga ny toerana nisy anao izay dia manjary nilaozantsiky mihitsy. Bako a! Fantatro sady fa te hametraka fanontaniana amiko ny molotrao amin'izao fotoana izao. Fantatro ry Bako fa te hanaiky ny hiverina ny soritry ny endrikao ankehitriny nefa tazako koa fa mbola manahy ny todiky ny lasan'ny nenitoa ianao. Miverena anaka fa mangina ny ankizy e! Miverena fa tsy eo intsony ny nenitoa. An! Fa aiza izy? Lasa izy anaka. Lasa namon'ny ny kibo sy nirendrarendra ny fiainana any ivelany any izy. Vao lasa hono ianao anaka dia nanomboka nody alina izy. Kanjo indray alina raha vao avy nanao tournée aho ka tonga tampoka dia gaga nahita azy sy ilay sakaizany tao anaty taxi. Antsay? Tratrako izy ary tsy afa-nihetsika intsony. Noteheniko tamin'izany izy nefa izaho indray no nanaovany vavavo. Rehefa vita izany anaka dia lasa izy ary tsy niverina intsony mandrak'ity ny androany. Hay ve ry dadatoa ka mbola nanao izany ihany koa nenitoa e? Eny anaka, mbola nahavita izany tokoa nenitoanao. Hay ve? Fa izao anaka, Eny ry dadatoa. efa revianty ny andro ka aleo hody fa amin'ny réunion aho maka anao dia mikarakara izay tokony hataontsika mianaka e. Eny ary ry dadatoa fa andao ary fa veloma e. Dia tsy namela anao mihitsy anaka raha tsy tafitanao ny dokotera a! Ianao izany ry Bako no namita ny tsy vitako ko. Efa niteny tamin'i dadatoa mihitsy anie aho e! Tsy maintsy azoko io. Eny ho'aho ry Bako, arahabaina aloha fa tonga tamin'ny tanjona nirina e. Ah, dia misaotra akia ry Soa a! Ka izany indrindra anie no anton'izao korana kelintsika mianakavy izao e! Izay aloha e! Dia dia noho ny nahafahako io fanadinana io ka nahazoako ny laharana ambony sy nahatongavako ho dokotera izao dia miara-paly eto isika mianakavy ho marik'izany e! Dia misondrota amin'ny avo mihitsy anaka a! Misondrota amin'ny avo mihitsy e! Misaotra dadatoa ô! Fa mba iza kosa ary izany mandona amin'ny ora fisakafoanana izany? Eny hoa. O ry Soa! Jereo hoe izany fa misy mandodona. Andraso tokoa e! Iza izao e? Ary toa tonga dia mihazakazaka aty. Vonjeo re olona e! Vonjeo fa mpangalatra! Io! Io fa mpangalatra e! Alaivo ny basiko ry Soa! Alaivo! Haingana! Ary haninona aty ity? Vavy antitra mitonatonana. Manisa telo aho, raha tsy mivoaka tena dia ny bala no handositra ny fo-tena. Aa e! Aa e! Andraso aho hiantso polisy ry dadatoa. Tsia! Tsia anaka! Tsy mpangalatra aho e! Tsy mpangalatra aho marina e! Dadatoa! Dadatoa! Vonjeo aho fa hanatonany aho e! Matahotra aho dadatoa! Jereo ny tavany! Isa! Roa! Andraso mihitsy ry dadatoa fa ity vera ity mihitsy no sahaza ny tavany a! Aza misy mihetsika intsony! Dray! Tratra aho ry olona e! Tratra aho marina! Aza manantena ny hitsoaka intsony aho! Tratra! Dray! Raha vao mandeha izy dia indray mandeha aza dia maty! Boleky dia tanako ity! Ary toa Rabary fa fa ahoana izao e? Zapiko ity! Efa ela no nitadiavana an'ity jiovavy ity. Kinga azy fetsy anefa izy ka zao fa tena tratra mihitsy. Tonga dia afa-tory ry sete a! Tsia, tsia re tompoko ô! Tsia re tompoko! Aza fatotra re afa-tsy handositra intsony aza fatorana aho e! Ary mitady ho aiza ity Randria? Vonjeo fa mitsambikina eo varavarankely re olona e! Jereo commissaire sao mbola misy aina ihany a. Mbola misy kely se a, mbola misy kely. Andraso hoe hokosehiko amin'ity alcool ity e. Zay. Zay fa haniratra kely ny masony. Paosy. Paosy. Savao ny paosiny se fa toy izany no lazainy eo a. Savao kely ny paosiny io. Sary. Andraso e. Ary toa ny sarinay? Razafy, ianao ve ity e? Eny e. Za ty Randria. Za de za ty. Le nanoziozy ny tokantranontsika Randria. Nenitoa, ianao ve ty? Eny, za tokoa ty anaka. Ity aho anaka. Lozako reny anaka. Mamelà ry Bako a! Dia mbola tsy mety afa-po ve ianao Razafy? Fa inona no tena dikan'izao e? Hum? Mifona e! Mifona tompoko. Lozako e! Lozako. Mamelà ry izy mianaka. Diso aho e! Diso tokoa. Nenitoa, mamela anao aho. Veloma any amin'i Dada sy Neny. Izay ny aminy. Tapitra ny eny. Mionona ry izy mianaka fa izay ny aminy. Tsy tiany ny tranomaizina ny hitany azy ary toa mamenatra ny rojo vy ny hamatotra ny tanany. Noho izany ny fasana no aoka hitelina azy. Mamela anao aho Razafy. Mino aho fa hifarana miaraka aminao ny teti-dromotro izay nateraky ny fitiavan-tena. Vita ny anao tety. Mamela anao izahay fa any kosa any ankoatr'ilay famotsorana farany. Tantara indray miseho. Famotsorana farany. Diapenin'i Rakotondriana Angelo Arsène. Tompon'andraikitra, Razafimahefa Fidelis. Eo amin'ny lafiny teknika, Venance Rasamimanana, Rakotomanana Marijaona. Nandrenesanareo ny feon'i Victor Lala, Aimé, Dada, Fiozy, Jacquine Arcel, Clément.